Ok. Yeah. Ok. GLG. Atsangako ho anao. Atsangako ny saina mainty ho fanomezam-boninahitra an'ireo efa lasa. Dia apitraka ny lohan'ny olombelona anaty asa soratra ny nataoko foton'asa. Tsy olakolana fa tonga dia hiteny ny zava-misy eto amin'ity tany ity fa samy tsy maintsy hiala ety na hiodina ankavanana na hiodina ankavia. Zava-poana ny zava-bita, zava-poana ny heno sy re dia zava-poana izay hita dia zava-poana koa ny hatsaran-tarehy. Raha olombelona mora manadino fa amin'ny voalohany tena mafana ny fony raha misy maty anankiray anatin'ny iray andro, roa volana avy eo, telo taona tsy tsarony intsony. Mahavariana, mahasondriana, mahatalanjona fa raha mibanjina an'izany rehetra rehetra izany mety tsy ho tratra ny tanjona ka aleo samy manavotra ny tenany, aleo samy manavotra ny fanahiny. Tsisy fitiavan-tena izany, tsisy fanahiny. Tsia. Nefa sambatra izay mifanampy e, sambatra koa izay mifankatia, fa tsisy manana ny ampy e, ohatran'ny hoe za tanako havananao, ianao tanako ankavia. Eto amin'ity tany ity, aleo tsaraina daholo fa aza mifampiavonavona, aza mifampialona, aza mifanao ratsy, fa mifanaova ihany koa soa, soa, soa tokoa. Raha ohatra ka mifankatia tsika dia ny ety, mbola ho avy ny andro farany, hitsarana antsika tsirairay. Ho hita eo ze mahay, ho hita eo ze milay, ho hita eo ze mamay, ho hita eo ze nanao ratsy tety amin'ity tany ity. Mbola tsy tara ianao raha hiova. Miovà dia hampiova an'izao tontolo izao ianao. Monsieur.